ambadiky ny Noely. Tantara indray miseho nosoratany Ny Rovako Randriamanalina. Hovelomin'i Saoly Rakotonanahary sy i Nana. Reraka ary Noely ka. Ndao amin'izay hody. Sady krismasy aty anaty volo be aty koa ve ilana décoration be ohatr'izao? Sii. Tsy misy anaty volo sy hay izany ry Neny fa rehefa krismasy dia krismasy a! Ny hevitra fonosiny fotsiny dia efa manambara ny voninahitr'Andriamanitra. Ss, aiza koa ny aizan'ny olona an'izay kintana manan-drambo sy ny tariny any e! Ny olona aza 20 raha betsaka no avy eo. Andray, aza manao an'izany fa krismasy ny gasy no miditra am-piangonana ny ankamaroany a! Tsy fidiniko! Miala andro sakafo sy hahazo bonbon? Vao mitaiza tsika ry Neny a! Minoa ahy fa. Jesosy e! Ny olona toa amintsika aza toa milaza fa propestà sy katolika abiko. Misy voataona antsika ireny e! Rehefa mahita ny fiangonana akaiky eto ireny an, tsy hanalavi-dalana an'izany. Sady avy dia asiantsika vavaka fanasitranana dia hitanao eo e! Eny re Pasitera Noely ô! Hum, ndao hody fa sao dia tengenan'ny mpamosavy ety. Kely sisa ireto dia vita e! Sady inona ary no atahoranao an'izany fa handrava an'izany ange no nanirahana antsika eto e! Potehantsika amin'ny anaran'i Jesosy izany! Hum, maha Jesosy ny Jesosinao mantsy ny varatra sy ny voakanina aty. Izany ange no tsy nahatamana an'ilay pasitera teo alohantsika e! Rava izany hoa hoy aho aminao. Ny tsara indrindra izao dia ny mamantatra an'izay lehibe an'izany eto. Hatramin'ny fahaveloman-drainao nefa Ramena mpifehy ny vohitra eto. Fantatro tsara ny toetran'izany. Dadilahy a! Aleo ankalazaina ny Noely dia hifaneho hery e! Samy manana ny maheriny manko io. Hum, ho fatifaty foana aty ianao raha miseho ho be saina toy izany ry Noely a! Tsy any Antananarivo isika a! Jereo fa na ny lalana mivoaka eto aza tsy hitanao izay hitsahana. Mampitandrina aho izay! Mahery amin'ny alalan'ilay mampahery ary Neny a! Ndao ary ko! Mazava tsara ny amin'ny sata mifehy. Ireto kosa izany ilay article misy ny fandraisana mpikambana vaovao. Raha mahita olona roa ato ato dia miakatra grade izany. D'accord. Dry Dada, fa ino ty mampikoropaka anao? Efa nianjera mihitsy ilay seza? Aa tsisy niniana ka, aheno anaka. Inona izao nanafenanao an'iny valopy iny ka? Sa efa tsy matoky ahy intsony dia matahotra sao hitako ve? Ka ka. Tsy maninona ka. Aa aleo aloha hiverina ary rehefa mbola sahirana i Dada e. Anjara, mijanona akia fa efa vita. Zay. Vita a! Tsy izany fa sarin-dreninao dia matahotra anao aho sao dia. Aika izay ny antony e! Mbola mahatsiarotsiaro azy angaha Dada? Vadiko foana ange iny ry Anjara e! Nefa dia fahoriana toy ireny no nentiny mandra-pahafaty noho ianao. Ka tsy sitrapoko fa tsy afa-nanaotra e! Ankehitriny toa lalovan-dreninao izany anaka. Zao ty za rery misedra ny didonao. Azafady kosa aloha ry dada fa na tiako toy ny inona aza ianao tsy feranao amin'ny finoako aa. Zany no tezan'i neny ahy. Ka tsy ferako ange ianao fa. Aa ok zay ka. Aza manandrana hitaona ahy hiala amin'ny fiangonako izany mihitsy. Fiangonanao tsy hita izay tena ao ambadika any ve e. Mbola hiova ianao ka, mino an'izany aho. Sady inona aloha le itadiavanao ahy io ka? Azafady! Hum, tsy izany fa hanaingo fiangonana aho dia ho taraiky fa mba asaivo tsena an-dRamasy rahariva. Eny ary e! Ary aiza marina moa izay ny adala teo? Mba asaivo mankaty akia rahako kely e! Aleo fa alefako eo izy e! Tss! Saro-pisaina koa letsy itony. Fa ahoana lehibe? Ah, jereo tsara aloha raha efa lasa i Anjara teo e. Dia hidio varavarana io dia mipetraha lahy. Fa misy vaovao angaha sa misy loza? Ah, zao Ramasy e. Ah. Matokia fa tongako eto izany e! Sady efa akaiky ny andro. Tsara ny mankany a! Izay indrindra manko, omano tsara ny sakafon'ny. Voaray lehibe e! Ialahy indray mampahafiry ny pasitera efa teto. Mila hazavana, hazavana. Manahoana Monsieur Ramena? Ah, salama e! Iza moa? Maman Pasitera ihany e! Vadin'i Tompokolahy, tsaroanao? Oadray! Zanako ity izany ilay hoe Pasitera ô! Fa izay fakifakin'olona rehetra izao koa ve dia rofin'ireto sekta ireto atao Pasitera e? Tssy! Eny e! Manamora zavatra aloha izao e! Tsy tsaroanao ve? Ah, izay vao tsaroako ka! Eny tokoa! Azafady fa miasa ny saina Ramatoa Ravero ô! Tsy efa manontany ny ory ve ka inona indray ity mampiasa saina? Ka miasa saina hoe aiza indray ny hahita ory hanontanianako no Mba be vazivazy tokoa re ity enao ka! Hum, ka inona hono ity vaovao eto amintsika? Anontanio any dia tongava eny amiko rehefa. Ianao hoe iza aho ary iza no tokony hatoninao voalohany rehefa tonga eto? Hum, haiko tokoa ka. Ka inona re ny ataonay izany Monsieur Ramena a? Ilay zanako manko amin'ny maha pasitera azy izay dia efa hainao e, Fanahy Masina no mibaiko izay ataony. Ny tena kosa amin'ny maha vehivavy lehibe dia. Tarihin'ny Fanahy mantsina! Lazao azy fa melohin'ny Fiangonana hoe Deramena aloha. Sa te ho leo monina eto izy? Aiza no dia izany? Ah, tsy mila fanazavana be Ramatoa Ravero a! Hiara-hiasa amiko io pasitera kelinao io sa hahaleo tena? Za reniny aloha dia hiara-hiasa aminao fa izy no asa? Fa ataoko inona moa ianao tsy manana fahefana ara-bola sy ara-panahy io e? Ah, ndray kosa ity vavanao Ramena a! Izany no izy ka! Rehefa mitady hazavana dia mila efa manana hazavana. Mazava! Dray marina izany fikakakakana mampitahotra toy ireny. Ka ahoana, mila hazavana sa hanome hazavana Ravero? Tsarovy fa any vohitra sy ny tanàna eto an! Aza mihevitra ny ho tafavoaka vela eto raha mitady hanohitra ny teniko. Ianao koa re e! Aiza no misy an'izany fa hiara-hiasa aminao aza ataoko, indrindra amin'izao ankatoky ny Noely izao? Tena gana malemy reto. Aleo anaovako azy fa mitady loza no atao ao ambany tonelina miampita arabe hahahaha. Fa toy ihomehezanao fotsiny aho monsieur a! Raha mena dia mety ka! Raha mena zanaky ny fahazavana hahahaha. Ka ka ahoana re ry Ramena? Inona ny ataoko? Ah bon! Hody aloha an! Fa tongava any an-trano ianao sy izany zanakao izany. Mazava? Eny tompoko, mazava, matokia. Mialoha ny rehetra anefa dia manatona an-dRamasy sao hanota fady ihany. Ianareo secte tony manko hay ihany e. Izay fa anao sisa e. Misaotra indrindra tompoko. Ah! Izany. Fantatra am-bava rano letsy izay a! Tsy maintsy manaiky aloha. Fiangonana kely io tsy hahavita inona mihitsy. Hum, ary aleo tohizana amin'izay ny dia fa maika hilaza vaovao tsara amin'i Noely. Mba be an'izay trano koa izany marina a! Aty ambanivolo be aty. Mponina sahirana dia mahatsangana toy izao? Zany eo ihany fa avy dia nisy namoha kosa ka. Ahoana ny anao izay azafady? Oay marina a! Tovovavy tsara tarehy be. Gay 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 gay. Tompo o! Aza mitondra anay amin'ny fakam-panahy amin'ny hatsaran'izato ankizy vavinao. Azafady tompoko, ahoana ny anao izay e? Ah ah, manao ahoana ianao tompoko? Salama. Pasitera Noely, hitady an'izay olona ato aho azafady. Ah, faly mahafantatra. Tsy ao izao Dada fa za sy ny naman'i Dada izay no ao. Tsy maninona ka. Nirahan'ny Tompo eto aho manko hanao tafika masina. Izany ve? Ao mandrosoa ary e! Misaotra indrindra tompoko, ny Tompo anie homba anao. Ao fa tsy ho ela ah! Ah, tsy maninona ka, ataovy ny asa nampanirahana anao eto izany. Ry lanitro ô! Toeran'inona ity? Feno sarisary sy zavatra miantokantona ety ivelany manontolo. Anjara, inona ity ataonao? Tadiavinao. Ka olona hanao ny asany ve ataoko aiza e? Tsy mahazo miditra aty intsony se ry tovolahy! Mazava? Fady hanaovana tafika masina aty. Azafady ary tompoko. Miala tsiny indrindra ramose a! Aleo fa. Aoka aloha ka! Ramasy a! Raha izay ny olanao a! Aleo fa eto an-tokotany izay no hiresaka. Andao re Pasitera dia miala tsiny a! Pasitera miditra amin'ny kilaoty tsy atonina. Maninona tsara? Humm tafiditra any am-paradisa aza hoa efa tsy atonina e. Humm eny ary, mihaino anao aho tompoko. Misaotra indrindra re fa toa miteraka olana indray ity zako. Aa ka, efa izany mihitsy iny rangahy iny. Entin'ny fahatahorany an'i Dada dia tsy maintsy manao an'ireny izy. Tena nivandravandra tokoa izy teo a! Zao madama a! Vao haingana aho no teto. Hitako fa mila fitezana ny olona eto a! Raha mety ianao a! Ampio ahy. Sarotra ifandraisana ny olona eto, toa kinaolinaoly izany daholo rehefa atonina. Asa na inona na inona ny antony? Izany no tsapanao? Ie. Eny e, izay tokoa. Ny marina, tsy tia vahiny ny olona eto, indrindra hoe mpivavaka. Fampitandremana sy hevitra no azoko anampiana anao fa ny hoe hivavaka ao aminareo kosa aloha, miala tsiny fa efa manana ny fiangonako aho. Izany ve? Andriamanitra iray ihany ange no ivavahana madama e! Mademoiselle azafady, na iray aza Andriamanitra tsy mitovy ny fomba fanamasinana azy ka! Ary io no mahavoa anareo kosa e! Manjono trondro ao anaty koveta nefa mbola be ny tsy mpivavaka! Nefa manana ny azy ihany ny taomina hiova lasy. Ka ao aminay misy aim-panahy kokoa mitaha amin'ny hafa? Azafady Pasitera a! Mba avao tsara ny aim-panahy maha fanompoana sy ny ambiansy maha nofo. Ary tsy ianao indray akory no ampianariko hoe ny aim-panahy mandalo fa ny foto-pinoana mitoetra. Ary manan-tsaina sy mandalina ity tovovavy ity izany an! Nangina ianao? Manana ny finoako aho Pasitera a! Lazaiko anao fa raiko niteraka ahy aza tsy mahatosika ahy. Fa izao, torio ny asanao a! Saingy mailo tsara fa potehan'ny olona eto ianao. Reko laza tokoa nefa na hisotro zava-mahafaty aza aho dia tsy hampaninona ahy izany. Tena maninona ka? Tsy misotro aza ianao dia efa fanina. Eto tsy didoha fa finoana no miasa. Masiaka ny olona eto ary misy mpifehy manokana izy ireo. Izay indrindra no angatahako fanampiana aminao. Iza? Inona? Ahoana? Tantara lava be izany Pasitera a! Fa izao fotsiny. Tandremo ny aina. Santionany no hitanao teo. Eny tokoa e! Fa ny Tompo efa nampanantena ahy ka! Miroso aho fa hainy mino ny zavatra rehetra. Tsy entanim-po toy izany ny fitoriana eto Pasitera a! Vohitra kely no fijerinao azy fa eto no misy ny mpifehy izao tontolo izao, ny miaramilan'i Satana. A an! Marina hoe fa. Izany tokoa! Eto hoa no misy an'izany. Vavolombelona aho ary. Oay! Loza! Ao! Ao! Mifena ato aloha ianao Pasitera a! Izany mantsy Dada. Fa. Ao! Misaotra indrindra re tompoko ô! Tena olon'Andriamanitra tokoa ianao. Ireo vatomamy sy haingo ireo mihitsy izao no mampiasa saina anay ato. Ah, tsisy isaorana ka. Krismasy ange izao e. Aleo ny ankizy hifety. Isan-taona dia mitety fiangonana manao an'izao. Hatramin'ny lehibe koa ity fetiko no. Mbola ho tretrika kokoa noho izao ianao raha miara-miasa amiko ka. Raha mety aminao izay varotra nolazaiko teo izay dia mifanaraka tsika. Mety amiko ka! Sady tsy misy mivarotra kojakoja krismasy eto. Voarara ka! Fa eny e! Tongava manao fifanarahana dia alaivo ny entana. Raha tsy miandry an'i Pasitera aho re izao dieny izao dia hanaraka anao e! Sa aleo fa zahay no. Ah, ianao irery ka! Ny fiaraha-miasa amin'i Pasitera mbola hafa indray. Aza avela ho any mihitsy aloha izy, hahazonao! Fa ahoana angaha? Noely? Eny, ary manao ahoana ianao tompoko? Tsara vao tompoko letsy a! Azafady re tompoko ô! Izy no pasitera Noely. Ary izy ry Noely no Ramena a! Ilay Samaritanina tsara fanahy vonona hanampy antsika. Faly mahalala anao tompoko. Misaotra. Mba miavonavom-panahy izany rangahy izany ka! Neny anefa misolelaka aminy ery. Ireo, ireo fanampiana avy aminy daholo, bonbon, guirlande sy ny sisa e! Sady mbola hanome asa izy no hiara-hiasa amin'ny fiangonana hono. Hay e! Misaotra azy. Nefa na izany aza. Inona no ao ambadik'izao Monsieur Ramena? Ah, tsisy ambadika ka asan'Andriamanitra ny ataoko. Aleo ataonay olombelona ny asany rehefa tsy vitany e! Sady fiangonana kely vao miorina io ny anareo, mila fanampiana izany. Izay tokoa hoa. Marina izany nefa sao misy arakaraka? Ah, tsisy ka. Raiso ireo dia ampiasao. Dia ataovy fahatsiarovana ahy e! Ity sary menamena ity no ataovy mifanandrify amin'io hazo fijaliana io, ary ireto kosa andaniny sy ankilany. Tsara raha somary avadika kely ny hazo fijaliana itoerany. An? Ahoana tsara? Ohatr'izao? Zao? Tsara kosa a! Neny! Alaonao eo io ary mbay teo fa tsy mamadibadika eo. Tena mahara-javatra ilay Charles ty hum! Ah ela andro any. Misaotra amin'ny fanampianao tompoko ô. Nefa reto izy reto averiko aminao. Mankasitraka. Pasitera tsisy dikany kely eo elah dia malailay fonosana. Hitan'lah tsara ny anjo an'lah. Aiza koa ny ahy e? Fa enao ve adala sa misy devoly ry Noely a? Tony re olona efa mivadika ondana mihitsy a! Fahasoavana ka tohana mpanota, mahatsiravina. Ianao no kentrina ry Neny a! Tadiavinao hampidirina mivantana ato ny fandaminan'i Satana? Krismasy ange io e! Andron'ny Tompo! Izy no asandratra ato. Izy no deraina ato. Mba misaina vao. Tsy rarahako! Tsy maintsy miara-miasa amin-dRamena isika raha te hahazo olona ato. Tsia, aleoko olona roa resy lahatra toy izay zato lavenona sy taolam-paty ry Neny a! Mazava! Dia vitaory ireo ny anao. Izaho tsy mahavita mamono taratasy sachet an'ireo voanina letchi ireo. Ireo! Reo, reo koa ny ladina garananao. Ataovy girlandy. Tony efa tsy manana mbola miseho inona ihany. Taiza misy krismasy tsisy ambadika? Taiza? Eto amiko. Pasitera mody fanina itony sa tsy ampy fiofanana e? Reny dadabe noely reny, sapin sy ny sisa, hevitra ambadika daholo ange reny e! Zao vorombe matavy reny ka lavina fotsiny. Hainao izany fa misy ambadika ko ny mbola raisinao indray izao asan'i satana mivantana izao ka. Valim-bavaka izao ry anona a! Enao ny adala. Ah, izay ataonao fa zay e! Za koa efa nahazo asa. Mahasosotra izany raha olona ka. Ah? Asa? Fa Neny a! Neny! Lasa izy marina. Ah! Tafiditra anaty vovo koa ilay ramatoa iny marina. Marina ny an'ilay tovovavy kely tary raha izao ka. Hum, ary iza tokoa moa ny anaran'izy iny teo e? Ah! Tompo a! Misandrata ny voninahitrao. Aleloia! Amen. Hatreo ny azon'ny lahy lerony mantsy e! Hatreo! Aleo mba hitsirika kely ry Mena sady efa vita ihany ny saziko atsy ho atsy. Mba tsy mahazo mikasika ny amin'ny tena, mazava? Vrai. Ary hay ve misy trano ato ambanin'ity lava-bato ity e? A, ary ohatran'ny feno karandoha ange izany Ramena e! Marina tsy mampatahotra izy izany. Vonjeo Rangamana e! Efa hoe mangina ny diso dia a. Aa ka! Aza toraka matsiro karaha teo io fa mahatahotra ahy e! Aa Ramena a! Ramena a! Ao fa angina e! Miondrika dia manao amin'izao letsy a! Hay, zao? Hum! Ary ohatran'ny misy olona ange iny izany e! Salama tompoko ô! Efa hoe tsy miteo aho. Zao. Atao amin'izao ny tanana. Zany no fiarahabana ato. Zao. Aforitra ny manara-poana sy ny fanondro adala dia ireto atao an'izao. Zao. Hihihihi. Ary manome ohatran'ny fourchette banga izy izany an! Aoh! Ary toa misy hazavana miloko mena be izany ry Mena fa. Hatreo, hatreo no azon'ny lahy aleha, andraso eo an! Aleo kosa hilamina Ramena fa tsy hijanona irery eto sy tsy hiverina amin'iny lalana iny an! Mbo e! Mbola aiza letsy izany an! Hatreo aloha ka any sisa, miandrasa eto! Eny ary e! Aza ela fotsiny an! Miondrika raha dia atopio ny maso fa tsy mijery izay fomba fiditra eto. Oadray marina! Toa efa vetivety eo ny fihaingon-dRamena sady vao tsy izay izy dia nijanona. Oadray! Fanompoana avo lenta. Ary aleo tandrify eto fa tsy lasa ity. Inona iny zavatra nijery iny? Marina tsy karaha indray io. Tena tena izy. Ary inona izany soratra amin'izany? Hay lamina vao. Tapaka ilay soratra. Ary eto ambany misy hoe serpent. Tsy azoko. Vaona zao e! Tsy azoko. Toa any no arian'ny fidirana nefa e! Hum! Very aho ka! Tsy azoko intsony. Hum! Tsara fa misy feo lakolosy hira. Izay no izy anaka, amin'ny krismasy io fotsiny aloha mba angatahako hiara-hivavaka aminay sy Ramasy. Tsia ry Dada a, tsy ho any aho. Ny hitako ato amin'ity trano ity aza efa maka loloy ahy. Mainka fa izay fiangonanareo tsy fanta-pototra any. Andriamanitra tompoinao ihany no any e! Tena izy. Ka raha mitovy ihany, inona no tsy handehanako any amin'ny fiangonana nitaizan'i Neny sy nanaovana batisa ahy? Na ho taperinao aza anie akory Dada, tsy ho any aho! Tsy mety resy lahatra mihitsy ity zaza ity marina. Be ihany izay fa ee e! Sh! Aleo koa izao ary sao manimba zavatra any ka. Inona ity tsy nampiteny anao vetivety teo? Tezitra? Mafy loha loatra ny zanako nefa iza moa akia ny handova raha tsy ianao a! Odoy e! Raha lova hitondra any amin'ny fahalovana izany aloha ry dada dia miala tsiny aho. Tsy mihana ety an-tany aho. Aa sady aleo an'Andriamanitra ny famaliana fa za hangina satria zanaka. Hajaiko ianao saingy tsy ny finoako mihitsy akory. Eny hoa e! Za nge tsy maninona anao akory e! Ny safidinao zany. Rehefa ho tsapanao ve any aoriana any hoe ny fandehanako any mampahomby toy izao dia tsy handeha ianao? Fa zao akia anjara kelin'i Dada a! Hoe ahoana izay? Manina tokoa moa rehefa tsy hiaraka aminay ihany ndry amin'ny krismasy dia tsy aleo ve ao amin'ny akany ao an-dry pasitera kely ndry no mivavaka e! Io mba akaiky. Heverinao tsy hitako ny lalana mankany amin'ny fiangonako? Sady efa krismasy mihitsy, azafady! Sao dia ataonao tsy mahafantatra an'izay inoako ary aho ka hanenjika ambiance etsy sy eroa. Fa inona mihitsy izany no tadiavinao aty a? Ka na tezitra aza ianao tsy maninona e, za tsy ho an'izany. Krismasy asan-devoly io no hanoherana ray aman-dreny ohatran'izao? Tsy asan-devoly io f'nareo mahitahita ireo mihitsy no mampiditra asan-devoly ao e. Fampitaovana fiangonana no ataonay masera a! Fampitaovana sa fanodikodinana saim-bahoaka? Avy eo manko tsy maintsy hanaraka ny sitraponareo izay mandray eo. Tsy terena izy fa rehefa te handroso dia mila mandingana e! Zany no atao hoe hazavana ry retsy ty a! Hitanao izany e? Eh, jereo! Jereo ange izao e! Inona no hameranao ny olona tsy hivarotra fitaovana krismasy eto? Monopoliser-nareo manko ny tsenam-barotra. Sao dia heverinao fa tsy takatro ary ry dada ny fomba fiasanareo a! Dia maninona? Tsy hahafera anao izany. Zay. Zany foana! Amin'ny ora very mihitsy no asaina mivarotra azy. Hum. Fetsy nareo ka. Saingy miala tsiny fa i Anjara tsy ho azonao amin'izany. Mazava a! Anjara a! Anjara a! Aoka fa mazava. Hay ka zany ny marina amin'ity trano ity e! Izao fahefana eo an-tanan'i Dada izao, hum, efa nampoiziko ihany. Sady mampitahotra no mampalahelo no mahatezitra. Aiza dia manao fitaovana ny fiangonana sy ny fahantran'ny olona hangoronan-karena fotsiny, sady fanimbana ny lafin-javatra rehetra. Ary inona ity somary mafimafy ity? Ao tsara aho e! Fa toa, toa sarina menarana be ry tony e! Poa! Poa! Aa! Aleo tsy tohizana ity ato ambadika ato ity ka! Ary eo akaikiny misy sarina bolatany mifatotra rojo vy. Haa! Mazava! Ary dada izany dia isan'ireo. Oay! Loza avy dada izany! Loza ity! Ho tafiditra vetivety ve ireto taratasy ireto? Tratra marina! Jesoa ô! Aza atao tratra aho! Angamba dia asa fotsiny. Aleo fa afeniko ity valopy iray tsy hitako ity dia jereko raha alina. Aleo ato ato ambany tapis ato. Zay! Ary aleo amin'izay reto alamo haingana. Dada! Azon'la antoka tsara fa tsy mivadika intsony Ravero a! Draiss! Haiko hoe! Zao baviko ange io Ramena e! Haiko ny fitiavan'io vola sy voninahitra ary ny hadalany manontolo amin'ny lehilahintsika azy tsara. Ok ary e! Dia andana ampidiro aty ary e! Jerijereo sao mangalatra a! Voaray, fa izao, raha mahomby kosa tsika dia miala amin'ny saziko amin'izay aho an! Efa mba te hanan-karena amin'izay koa aho Ramena a! Hendry lery e Voaray! Fa raha tian'lah ho poince zany de ataovy ze hahatonga an'i Anjara sy ilay pasitera pasitera fopl ry hiondrika eto anatrehako e a! Zany zao ny fandresena tsara indrindra letsy Ramasy a! Le pasitera toa henjana ko! Aleo aza mandresy lahatra an'i Anjara. Shh! Anjara ve letsy? Aleo mandresy lahatra an'i Boudà-nao kristiana. Eh! Ndana alaivo ny afitrafitrao fa efa ela izany e! Lalana itondrana azy azo ovaina. Voaray ary e! Eto koa aloha Ramasy dia samy te hikatsaka ny sosony tsara isika a! Ny hamelezana an'ity zandry kely ity izao no olana. Alaina mora toa be saina sa. Ok fa zay ny atao. Mazotoa rany ianao. Misaotra tompoko, tena Andriamanitra. Andriamanitra iza moa izany ity antsoinao ity ramatoa? Le ivavahako sy ivavahanao ka! Zany hono letsy Ramasy a! Mitovy tokoa ny Andriamanitsika ka! Io Ramasy hamintina anao amin'ny zava-drehetra e! Misaotra. Zao Razobany e! Zay dia fikambanana matanjaka eran-tany. Ny Andriamanitray no tsy maintsy ivavahanao, ny fombanay no tsy maintsy fombanao, ny fitsipikay no tsy maintsy arahanao. Mazava? Ahoana tsara hoe? Iza hoe? Andriamani-kafa ny anareo izany? Ah, tsy izany ka! Io anareo io ihany. Tena io fa rehefa tratra rahatrizay ianao dia hahatsapa ny zava-miafina tena foto-pinoana marina. Mazava ve? Hay kosa mitovy ihany. Eny ary e! Manaiky ireo voalaza ireo aho. Tsy mahazo mivadika amin'izay ianao an! Na oviana ho vato aho, vonona aho. Ok, aza manahy ianao fa raha vola no olanao an, misy izany e! Ny mba miomàna dieny izao fotsiny fa mandra-pandray anao mpikambana feno dia maro ny sedra ho lalovanao an! Ekena tompoko. Ka ampahafantarina ianao fa tsy ho ela dia hiara-hivavaka any isika. Eny tompoko, vonona aho. Zay ary! Ireny fitaovana sy vola kely ireny mba hanaovanao fety ihany e! Manomboka eto anefa dia tsarovy fa tsy afa-miala intsony ianao! Andrekako ô! Vola be? Marina raha mbola nahita vola be toy izao aho! Reto ary dia ndao amin'izay ianao avoaka aloha. Misaotra indrindra! Vola be, afaka avotra ihany izay mianaka. Reto akia. Ny olona anao sasak'alina zao manana an'ireny daholo. Tony indray ilay entana krismasy dia tony ny kilalao. Ity misy sarina dragona kely ity zao tena mety amin'ny zanaky ndry mihitsy a! Sa ity sarina bibilava ity? Neny, fa ahoana izao? Mivarotra kojakoja krismasy ary Noely a! Mandeha tsara ery eto ny tsena ka enao angaha ahoana? Fa tony ve ny hihinanan'ireny habokabokena no mihevitrevitra toy izao e? Efa lany henatra mihitsy ve nareo ry Neny a? Fiangonana ange ity na dia salle tsotra toy izao aza e! Dia maninona? Aa ary vohainao ny varavarana fa hariva ny andro. Raha mbola za no pasitera eto a, tsy avelako hanjakan'ny ratsy toy izao eto. Mazava? Odo e! Asa ratsy ahoana ry le kely ty a! Anaty fiangonana ohatr'izao mihitsy ny tena foiben'ny takalo ara-barotra. Nareo ve mamaky baiboly sa vakian'ny baiboly e? Hum. Rehefa lasa adala ianao tsy miteny fa. Aa ary aza tsipitsipy ny entako fa tsy voavidin'ny volanao ireo azafady a! Ento any amin'izay mahavidy azy any ny entanao e! Sady hanomboka ny fotoana izay fa lasa ianao mivarotra any amin'izay tianao any. Lasa hoa a! Oadray! Za ndray no roahana? Raha tsy teo ange aho ka tsy nisy ireo haingom-piangonanareo ireo ry pasitera kely e! Tandremo ihany ny vava a! A! Tsy nisy anao hoe e! An'ny Tompo ireo. Mitombo foana ny fiadian'ny osa rehefa tsy mahavaha olana e. Alaiko ny ahy dia asaivo apetraky ny Tompo eo ny azy rehefa hifanala baraka ihany. Tena anjakan'ny fanahy le mpiampanga lainga tokoa le ramatoa ty. Ary tsy sangy fa tena marina voalazany anjara tamiko. Pasitera a! Tandrema tsara ianao fa mikendry anao ny fikambanan-dehibe eto. Amin'io ianao tsy nety nanaraka ny sitrapony io. Fikambanan-dehibe ahoana fa tsy azoko? Sady hanaiky angaha moa ny anton-diako eto fa tsy hampanaiky ny olona ny fomba fiasan'i Jesosy eo amin'ny fiainany ka. Izany e! Aza maika mamantatra fa mbà mailo. Sady efa ao anaty lisitra mainty ny anarako sy ianao. An? Ahoana tsara? Fa lisitra mainty ahoana? Izay fotsiny e! Na io reninao io aza. Tandremo f'efa tafiditra ho mpikambana io. Izay. Vavaha hatrany ary tano izay efanao. Veloma Pasitera. Fa. Tony, tony anay, ny lamba koa aty. Zay. Andriamanitro ô! Mamelà ny helony fa tsy fantany izay ataony. Aleo malina tsara izany manomboka eto fa misy tambajotra goavana eto. Ary azoko an-tsaina fa ireo ilay antikristy lazain'ny Baiboly. Izay. Tsenao amin'ny efitrano babangoana eo ny zanak'i Maria sy Josefa. Ampahafirin'ny tranon'omby moa izany e? Neny. Henonao tsara izay Ramena ny fanavaozana teo a! Sady amin'izay tonga dia ny filoha eto Antananarivo mihitsy no nilaza azy a! Henoko tsara ka! Sady izay no fampiresahanay filoham-paritra teo hoe ahoana ny atao hampitoviana fanampiana isam-paritra sy ny isan'ny mpikambana. Hitanao tsara koa ny sonian'ny tale manafoana ny sazinay nandika fitsipika teo a! Fa tadidio koa fa mbola nisy fepetra letsy teo Ramasy a! Tanteraho izany dia izay! Efa sazy moa iny e! Raha very eo efa manome toky. Iny izao nanaovako croisement dia milamina. Satria vadin-joky kilalaon-jandry dia ataon'i Lao ny pasitera kely. Inona moa no fantatr'iny amin'izany? Fito volana an-kibo iny ny maty razoky. Ary izay koa no nialan-dRavero teto. Azo ahodina aminy tsara ny tena tantara Ramena a! Vaovao amin'izany ve tsika e? Manao an'izany lah fa hitako tena maranitra sy vontom-pinoana iny bandy kely iny a! Ho sarotra amintsika tokoa ny mifanandrina aminy raha sanatria. Finoana dia vitako! Tsy midika mihitsy hoe terak'i Jesosy dia tsy misy ny maty akory a! Ny ahiako dia ity vavy tokanareo no lasany ko! Dia ny lohan'lah no antoko eo amin'ny alitarako! Za angaha hisangy aminy? Aa resaka izany fa ny ahy rehefa manelingelina ahy aloha dia vitaiko e! Ny roa mandingana ange sisa dia tonga eo amin'ny fahazoan-karena ohatranareo koa rangaha ty e! Ahoana mihitsy moa no Na tsy. zaza dia ho vitain'lah! Jereo tsara ny nanjo ahy tamin'iny zanako iny. Hatramin'izao izy iny tsy resy lahatra iny e! Sady ny tena marina ange letsy raha masy dia. Dia hoe ahoana? Araka anjara ny ampahany betsaka amin'izao ataontsika izao ary haiko iny zanako iny fa tsy hipetra-potsiny amin'izao. Maninona tsara hoe e? Izany e! Fa nareo ve tsy mba malina amin'ny atao mihitsy e? Za dia efa miteny Ramena fa potehako ny ahy a! Za ve adala fa izy iny koa ange nahita fianarana sy maranitra Ramasy e! Lafiny mora foana saingy hoe za dada dia. Dada tsy mahatana tsiambaratelo. Ka. Tsisy ka fa zao dia zao dia andraisako fepetra ny ahy. Dry! Fa toa najanona mihitsy fa ahoana? Zao Ramena a! Tsy fanao ratsy tsika satria izay ny sata mifehy. Mifanampy hatrany. Nefa na zany aza isika fa tsy ny ankohonantsika. Ka rehefa mitady hanimba zavatra dia barakay. Mazava angamba izay. Aiza koa dia. Tapitra. Tsy havanako aman'olona izany. Ianao no efa misitraka ny vokatra f'izaho vao an-dalany a! Razanamaria sy ny zanany io Ramena ka samy manao izay ihinanany a! Aa Ramasy a! Fa ahoana e? Tssy! Niova endriky ny adala, tezitra be. Fa ahoana ary? Shh! Mandrosoa ianao tompoko. Misaotra ny fahatongavana, tahian'i Jesosy. Tratran'ny krismasy e! Aty amiko aty lalana Ramena fa tsy ze mody masina akory ny inona. Mangarika be ny eny. Tsy hainy anefa hoe hitaona olona aza atao ka maika ny efa tonga eto. Ie, misaotra fa mila miresaka aminao aho Pasitera. Hitako ny tonga aloha be tokoa. Humm. Ento ary. Avy dia efa tany re fa aza be filirony ohatran'ny composé Ramena a. Aa, avy dia hetsiko tokoa. Zao retsy ry Pasitera kely a. Etoako ny fiveloman'ny lahy manontolo fa avelao izay hanao izay tianay ato amin'ity fiangonana ity. Ny fampitaovana koa tsy olana, omeko. Marina hoe? Ramena? Zany ka tena olon'Andriamanitra. Paradisa garantie avy hatrany ny anao raha tanteraka izany. Ah, tena tononiko amin'ny anaran'i Jesosy mihitsy sady arahako Aleloia tsy ankijanona no Amen farak'izay zokiny. Aoka re Ravera, tsy izany fa amin'ny maha mpanompon'Andriamanitra dia tsy mety ny tanana raha tsy manolotra e! Ka ahoana Pasitera? Misaotra indrindra amin'izany fanampianao izany saingy. Saingy raha mety hono dia aleo nareo mihitsy koa no miara-mivavaka aminay ato sa ahoana Pasitera? Saingy miala tsiny fa tsy any fiangonana fa any Jesosy. Tsy afaka hivarotra azy aminao aho. Raha mety ianao a, aleo amin'izao ihany fa tsy maninona. Za koa mbola velona tsara hatreto. Misaotra. Zaza adala hatrany an-kibon-dreniny itony re olona ka. Tsisy an'izany. Io olona io ange no nahatongavanao teto e. Io no nahazahoana an'ity salle ity. Io ihany koa no. Fa tsy io no naha pasitera ahy ary tsy io no andrasana ny fiaviany fa ny Tompo. Ary dia namahery vava ialahy izany a! Inona koa moa letsy ny raraiko an'izay lahy a! Zao dia zao dia miala eto elah sy ireo korontana hazo fijaliana sy baiboly ireo. Lasa! Oka aloha e! Oka aloha Ramena a! Zao re e! Zao re ny izy e! Aleo za no hanapa-kevitra satria zanako nateraka io. Mifona re e! Mifona re e! Tsy izaho manana ny fahalalana miafina indray akory ny atao ohatran'izao a! Ary dia omano ny vata-paty fa. Raha izay no hitanao fa mety dia ataovy fa averiko ihany. Tsy mivarotra fanahy Pasitera Noely. Marenina le adala be ty. Kay, ny ainy fa. Zay! Tafiditra ato ny ady sy korontana. Aleo amin'izay ny tompon'ny hazavana no handamina azy. Aleo omena ny Tompo ry zalahy fa lasa iny. Za kosa mody mijanona eto amin'izay. I Anjara, ao, ao fa hanaingana ianao dia ndao. Dada, misaotra anao aho Andriamanitra. Ao, zay. Eto lalanao fa za nadala zay olona ato aloha haingana. Zay fa any an-trano Fa ianao ho aiza? Ndeha nalefa tratra ety any tsika. Eny ary e. Mama! Mangina. Bibilava be. Aleo aho hiala ato ka. Lasa. Saika nijanona ny foko. Lasa. Zay fa lasa. Saika tratra marina. Hoo! Ary aleo soloina haingana amin'izay ny akanjo. Ary nankaiza vetivety teo ary Ramena e? Sa lasa miverina nody indray ve? Aleo jerena ato e! Zay fa vita, aleo amin'izay mamonjy an-dRamasy. Hay nareo ato dia tsy miteny a! Aa ato aka! Fa nga ato azo anaovana maloto Ramena a! Sa efa tereny be nga? Maloto anao koa leity e! Sao dia ataon'lah adala ary aho? Ka jereo ny braguette-nareo tsy mihidy ko! Oadray tokoa! Ary tsy hitako a! Jereo ny bokotra mifamadika! Fa inona no nataonareo tato rangaha ty a? Ah tsisy fa andao fa tonga ny fotoana e! Dray marina! Zay izany vao ofisialy no idirako ato. Ah le fombafomba aza adinoina a! Andriakato io! Toa hazavana mena be izany. Dray marina! Ary inona ity sarin-javatra mamirapiratra be ity sady. Sady mamoaka feo. Eo, mijanona ialahy dia mandohalika ary mamaky izay tondroiko. Oay marina! Mivoandramena ilay rideau ary efitra tsara tarehy no ao. Oay, tena mahagaga. Alefa! Firahalahian'ny bibilava, fi-firahalahian'ny bibilava, bi-bibilava fa. Ato indray izao. Ah! Andriakato io! Inona daholo ireto? Vatosoa, volamena, boky maromaro, vola, fa, fa ahoana izao e? Ao, vakio izay tondroiko e! Hazavana loharanon-karena, hazavana fivavahana. Hazavana! Hazavana. Fa nahoana no miverimberina ny hoe hazavana? Hitan'lah tsara ny soratra hoe firahalahian'ny bibilava teo? Hitako tsara ka. Sady efa ao amin'ilay dossier fa tsy nampoiziko hoe efa manara-penitra ohatran'izao ny ato an! Nataoko dia hoe doany tsotra sy fanompoana toy ny fanaon'ny Malagasy. Fikambanana maneran-tany ity ry Dada aa! Tsisy zanak'ikalahafa rehefa manaja ny sata fototra. Soa fa tsy miala Ramena a! Tena hita tokoa izao fa. Tsy afa-miala moramora tokoa ka! Indrindra raha hoe tafiditra ato. Ka zao an! Ny firahalahiana ato dia tsy afa-mifanao ratsy ka valio aho. Aiza ny zanako? Ramena? Kay ay! Kay marary ahy mafy izany lohako izany. Ary toa mifatotra ange izany tongotra aman-tanako izany e. Ny vavako koa mitampina. Ao e! Ie, tena mifatotra. Fa aiza azany izao e? To kay! Hay! Nidona lohako marina! Tena efitrano fanibohana ity! Sady tsisy jiro, tsisy entana. Aleo nama ko ty ity dia kofokofoko eo amin'ny varavarana eo sao mba. Zay fa lasa dada. Leo amizay alaiko le taratasy nasisiko atsy am debarah atsy. Zay fa misy olona izany, aleo domina. Hoatr'izay, ary toa mihidy ity. Sady efa tsy mahavoa azy ny lakile eto am-bavany eto. Fa ahoana koa izany? Ilay hoe pihana ny jiro? Tena olona hiditra ato izany. Efa mandrehitra jiro. Aleo tohizana ihany. Aoo! Fa toa lasa hidin'ny roa ty. Ao e! Tsy mivoha marina. Sa antsoina ve Ramasy hanapitsoka azy? Aleo izay no atao. Mihetsiketsika fotsiny mantsy fa tsy mivaha. Izany fa lasa. Jesosy ô, ampio aho. Nefa raha vao Ramasy dia be fanontaniana eo indray hoe inona no alaiko ao. Ah, aleo izao indray aloha e. Anontanian'i Dada rehefa tonga eo. Tsy. Voavaky indray izany ilay izy nefa tokony holazaiko amin'i Pasitera ny ao anatiny. Mahakamo koa izany ka. Lasa ilay olona marina ah! Tsy haharitra ela madama fa zay ihany ny anton-diako a. Efa omaly aho nitady azy fa tsy hitako mantsy. Aoh! Angaha tsy nahara-baovao ry tsy ny zanak'andriana? Fa misy inona angaha? Kay pasitera sy ny asany ka. Lasa nitory any Avarabohitra any izy. Asa na raoviana na raoviana no tafaverina. Amin'ity andro Noely ve? Tsy mampino koa izany marina an! Loza fa tratra aho. Tsia! Fa toa niova endrika ho azy teo ianao. Araho ange izy fa tsy avelanao hiresaka amiko tsy maninona e! Hanafatra azy fotsiny aho mantsy. Hoe inona ny hafatrao fa lazaiko azy? Ramatoa mandainga ratsy. Eo milaza fa tsy hay dia eo indray hoe holazaiko azy. Aoka fa andrasako ihany ny fahatongavany fa tsy maninona e! Nahana be kiala ratsy. Tsy atao imasony fa na za koa aza ange tsy nahita an'izay nitondrana azy e. Raha atao hoe Ramena no namono azy. Izy aza niaraka tamiko teo. Aleo koa aloha an fa manelingelina. Neny Noely a! Aa ahoana? Ary tena miteny irery tokoa ange ianao izany e! Fa misy olana angaha? Inona moa fa tsy tiana ataon'i Noely ity e! Nahorony daholo ny décoration tao am-piangonana dia lasa izy. Foana ao! Ahoana tsara? Hum, mampalahelo akia. Raha endriko mba nanohana anay mianaka ihany dia izany no nataony. Mpivavaka masirasira. Le mpivavaka mampahonena. Toa ny ramatoa dia tsy halako angaha ny fandehan'ny tantara. Pasitera ve hanao an'izany fa misy zavatra afenina mihitsy ao nosokirina. Sady ao angaha zao misy pasitera e! Sao dia mba afaka tokoa ndry ko hitondra an'io fiangonana io ry Anjara a! Sady tena mety be izany an! Tena handroso be io! Sady tsara tarehy no tsara fanahy no manam-pahaizana ko! Fa angaha salon de beauté any Antananarivo hono ity fiangonana ka! Aa dia nentin'ny pasitera aiza hono ny fananan'ny fiangonana? Hum, aleo akia za no any fa mba hevero izany resaka izany a! Tena mety be ange hoa e! Sady noely koa tsy hoe kendra meno eo izany na dia miverina aza e! Angaha dada kosa moa no mibaiko azy ka! Marina be ny azy. Manajà ny ray aman-dreny raha te ho velona anaka. Ka ahoana akia? Tsy tian-driko ny antsoina hoe Pasitera Anjara? Mihomehy maneso hafahafa izany ity ramatoa ity. Masosotra amin'ny resaka aminy. Aleo mody fa tsy. Noely. Aiza ary izy? Oay, Pasitera Noely manko e. Tsapan-dry? Raha vahan'izany fitsikin-dry izany dia hoaka fotsiny faha-arivo ny rakitra kely indrindra angamba. Ny ampahafolon-karena mirarakopana ohatran'ny manan-tany an'efitra. Mampiomehy koa ianao izany re Madame Ravelo. Hay lozako aloha fa maniraka olona eo ihany aho manontany an'i Pasitera e. Tonga dia any am-paradisa sy aina mandeha izany ankizy izany e. Ahoana tsara hoe e? Eny ara fa hampiditra gisa aho fa hariva izany andro izany e. Mirary soa indrindra ary tompoko ô. Ioo! Mahatsiravina, miseho tsy rototra ery k'ala adala. Tonga ity Noely. Teraka Jesosy. Za anefa ity faty entin'alina. Tsy hay hoe aiza ny hitondran'ny fiara azy any fa lohako ity misarona gony. Ah! Ao ambadiky ny Noely mirentirenty fanaon'ny olona io tokoa dia misy fahoriana lalina toy izao a! Misy ny tsy homana. Misy ory ary misy voafatotra tongotra aman-tanana na ara-batana na ara-panahy. Ambadiky ny Noely. Ambadika mafaitra, feno faharatsiana. Any izao misy olona malalaka, manana, tsy voafatotra nefa dia tsy mamonjy fiangonana. Za kosa eto indrisy manko. Jesosy ah, arovy ny mpino ao amin'ny fiangonana nampitondrainao ahy amin'izao Noely izao. Amen. Fa inona io asain-dRamena aterintsika aty amin'ny lava-bato aty io Ramasy a? Sao dia mba volamena ranona fa ndao savaina a! Dia asa tokoa an! Azo antoka aloha fa zava-dehibe matoa nanome fiara toy izao izy, sady tsy navelany kitihana fa any hono vao alaina. Hitanao amin'izany ary. Andao jerena dia atao zaramira. Fa angaha tsika mpivady? Sa moa afaka mivady tokoa tsika ireto e? Amin'ity fahanterana? Mbola amin'ny tany tsika an! Manambaka bandy kely mihitsy. Andramo ka zaho ange. Tena tokony sainana izany Ravero a! Sa ahoana hoy ianao e? Angorona aloha ny harena sy ny fahefana dia manaraka ho azy izany Ramasy a! Sady dia ho vady loloha ve? Ireny mihitsy no tena manambina amin'ity fikambanantsika ity a! Eo, eo ajanona aloha dia ndao jerena fa tsy hanao mirediredy eo ty enao. Zao a! Na inona na inona ao dia tsy mahazo mifanohi-kevitra sy tia teny tsika. Mazava ve e? Mazava lehibe. Zany no hafatra tamin'ny kongresy natrehinay sy Ramenaka. Ndao fa hariva ary ka! Ary mavesatra izy izany Ravero a! Ao ampio aho aloha! Hum! Tena rem-be ity Ramasy a! Avotra isika! Ok aloha e! Marina tsy mihetsika izy izany! Tena tena. Ao! Ao fa ao fa volamena mandihy mialohan'ny fotoana izany! Ao e! Mikisaha ianao hanaovako azy. Io ary le nahiko fa olona tokoa. Andriamanitra ô! Olona sady i Noely! Dadany indray izany Ramena a! Tena karapilo le kary. Saika nety tsara tokoa ny sera fa tsy maro boakeny izay sy Ravelo. Ah! Neny, aoka fa mazava ny zavatra rehetra. Tsy mahataho-tody ianao. Hay ialahy no tao. Ka ahoana? Hanaiky hiara-hiasa aminay sa mbola handà ihany? Tsy hiala amin'ny finoako na hotaperina aza ny aiko e! Mazava? Odoo e! Vavan'ny maty andrano izany Ramasy a! Tereo fa mafy loha! Rehefa tena be saina dia alao tsy ho zanakao intsony. Aza avela hitondra na dia tapa-panjaitra iray aza. Sady tsika koa efa mpivady izao. Zany no mandidy sy manapaka. Aza matahotra lesy Ramasy fa atao anie ny sitrapon'lah. Ary lasa mandeha any le tsy manambara vety ty ah! Any ambadiky ny Noely mankalaza. Olo tsaraina e! Aa Ramena, be izay fitapitaka nataonao izay. Tadidinao ny namandrihanao anay tamin'ilay pasitera kely iny? Ohatran'ny hoe izay no naka an-keriny azy nefa ianao no. Efa lasa ela letsy izany a! Iny aza efa tsy hita ela ny fatiny, mba zavatra hafa resahana e! Ny zanakao mihitsy izao no tena olana amin'izao. Ary hafa ny taloha fa izao kosa tena vitaiko iny a! Izany mihitsy, tsy azo ahodina nefa mitsikilo an'izay rehetra alehanao. Ary sao dia ekipa miafina koa azy nareo mianakavy reto Ramena? Ty vava ramatoa Vero a! Akombony a! Sady mampitandrina anao koa aho fa tsy ho ela ianao dia handray sazinao. Ary ho henjana satria tavahotra fanambanianao ny sata sy ny fikambanana a! Za manao ny asako indray voasazy? Oadray! Sahala mitapy! Zao ry izy roa a! Ity fikambanana ity dia miasa mangina rehefa ilaina izany. Miseho mivantana rehefa ilaina izany. Fa zao no tadidio a! Ny fanao mitovy ihany. Manampy ny hafa mba hamonoana azy rahatrizay. Ao tsara nareo? Ka hifamono sa hifamelona? Aza maika ianao Ramasy. Manaiky aho fa nahavita be anao fa tsy midika izany fa vonoy ny zanako. Hainao tsara fa iny ny sorona farany ho ahy aorian'izao a! Ary ianao Ravero? Inona? Miomàna hizaka fa tsy nahafaly ny mpikambana ny fihetsikao nieboebo sy manao tsinontsinona ny hafa io. Ary miala tsiny fa tsy afa-miaro anao amin'izany aho satria ny etika sy ny deontolojian'ny fikambanana no dikainao. Zay vao ho faty aho marina. Marina tokoa fa. Ino ty mampangovitra anao e? Io letsy Ramasy afa-tory fa mahatsiravina a! Ao! Ao Ravero a! Na ny ray fandriana aza tsika alina humm ny sata dia sata foana ka! Ao! Ramasy sy Ramena tsy vanona nareo e! Tsy vanona! Hay kay izao no tanjonareo amiko! Hitanareo fa tsara toerana aho dia izao no ataonareo ahy! Ary mbay! Mbay hoa! Mialà! Mialà! Afatory tsara dia tapeno any ny vava ndraka aty a! Loza fa misy olona izany Ramena! Tssss! Tena tsara tsika a! Iza letsy? I Anjara ve? Izy ary nilaza lasa an'Iarivo any ko. Jereo haingana aloha fa sao dia. Ah, tsy le ty adala letsy a! Adala iza? Asa iny adala iny. Adala vaovao angamba? Ahoana koa ny hatafidiran'ny adala eto Ramena? Jereo tsara hoe. Ny teny tsy mankeny Anjanamasina rehefa hijery adala ialahy fa tsy za no a. Hay! Ndao ary e! Voafatotro ity sady efa notoraniko. Ok, mandeha zany e! Aiza ary Noely? Ny andro efa mandroso hariva. Sady efa lasa nody iny Ramasina nanatitra iny zavatra tamin'ny gony iny. Inona tokoa ary izy teo? Ary inona no tena fonosin'ity lava-bato ity e? Ah! Andriamanitra ô! Iza izany? Ary toa. Lasa mandeha any ry anona! Adala tsy mahay mipetraka tsy. Chut! Mangina fa misy maheno ao e! Ah! Noely! Fa ahoana izao? Tsy maintsy manao an'izao aho mba tsy hahalalana ahy. Ndao hiditra fa maty ao ihany Neny e! Neny ahoana? Fa tsy hisy olona ange ao e! Efa ela no teto. Ramaso no nivoaka farany tao. Nanatitra an'iny zavatra tamin'ny gony iny dia nody. Olona iny ry Anjara a! Ary tsy iza fa i Neny! Ary andao amin'izay. An? Olona? Andao a! Aiza ny tananao raisiko dia tsambikina amin'izay. Noely a! Moramora ihany fa mampitahotra izy izany a! Sady maimbo loha toy ny misy fofom-paty. Mazava. Hay ka doany fanasinana ny ato? Hitanao amin'izao ry Anjara a! Dadilahy kay ny rainao. Tsy marina izany e! Haiko tsara Dada. Tsy milalao ody izany izy. Ka mahita inona azy ianao izao e? Tony e! Eto hono izao. Moara. Lakatsikidy sy ny tariny. Eh, tandremo ry Noely fa aza otana fady ohatr'izao ny zavatr'olona fa. Sampy moana tsy miteny amin'ny anaran'i Jesosy tony e! Tsy toe-tsaina kristiana manimbazimba ny finoan'ny hafa ry Noely a! Ary aza manao an'izao rehefa tsy manompo azy ianao, dia aza kitihana nen'olona. Hita eo aminao ihany tokoa ry Anjara ny maha zanaka dadilahy anao a! Zava-poana ange hoa tony e! Jereo ny hanaovako azy! Noely! Tandremo! Oay! Loza ity! Maro andavaka be! Ahoana ity? Ndao hivoaka haingana! Ma. Mama! Bibilava be dia be e! Mahagaga izany! Ilay vato be eo ambony lohany io no nampitandremako azy nefa dia bibilava be dia be ny andosirany. Izaho nefa tsy mahita an'izany akory. Reo! Reo! Reo ry Anjara a! Vonjeo aho e! Vonjeo aho ry Anjara a! Mangina! Andao aty! Vonjeo aho! Andao aho aty! Ho ahy io! Ary misy varavarana ity ry Noely a! Andray marina! Fa ino ty ataonao? Noely? Zay! Zay fa lasa any! Aa! Saika maty ary anjara a! Izay no ilazako anao fa tsy midika akory hoe rehefa votom-pinoana dia hanao tsinontsinona ny finoan'ny hafa. Nahita ianao izay, ary ndao amin'izay. I anjara a! Ary miha mazava ange izany lalantsika izany e! Sa. Eny tokoa. Sady miha milamina tsy toy ny tany amin'ny fidirana. Jerenao ity kisarisary lehibe ity. Sarina bibilava. Ary misy soratra. Vakio hoe. Firahalahian'ny bibilava hono. Mazava fa zavatra hafa mihitsy indray no ato izany e. Izay no nilazako anao fa tsy dadilahy izany hoa dada fa hafa mihitsy. Hay ka izao. Noely a! Tena karazana tempoly ity misy antsika ity. Hainao ny dikan'io soratra io? Bibilava. Mivavaka amin'ny menarana sy ny fanano-pitoloha izy ireo. Tsy izany ka. Fa ahoana? Dingana io fa tsy tanjona amin'izy ireo. Io ilay antsoin'ny vazaha hoe confrerie du serpent, firahalahian'ny bibilava. Izany hoe ry zareo mpikambana ao izany dia mifanavotra mandrakariva, toy ny mpirahalahy. Confrère hoy isika e! Marina tokoa izany. Ao e! Handrikako io! Lohan'olona! Ah, Noely ah, io! Alao any io! Ah, lohan'olona? Sady misy soratra izany no misy sary ange ry Anjara e! Alao ary fa aza raisina e! Noely! Ka Randou ve hiteny e! Andraso e! Le manana ny fahalalana miafina. Fivavahana. Ao tsara hoy e! Le manana ny fahalalana miafina. Fivavahana. Tsy azoko ry Anjara a! Azonao ve e? Ny fivavahana no lozin'ity fikambanana ity isan'ireo lehibe satria ao no ahitana ny olon-drehetra ary dia ataony fitaovana ny mpitondra fivavahana amin'ny fanampiana isan-karazany. Ary ity hoe fahalalana miafina ity kosa? Mba hifehezana an'izao tontolo izao dia mampiasa an'ireo ry zareo. Hitanao? Eo indray ilay antsoina hoe connaissance occulte. Ary mody ataony mifototra amin'ny hazavana io nefa misy ambadika. Tena zany tokoa ve? Mahavalalanina. Ka ndao ary ho ravana amin'izay fa efa hay ihany e. Ravana mivavaka. Efa hoe ajanony hoa io hambom-po diso toerana io ry Pasitera a! Tsy maharava an'io mora foana ny fandroahana devoly sy ny fametrahan-tanana sy ny ranorano ireny. Ny fikambanana toy izao mantsy dia manana seha-pikarohana ny zava-drehetra. Tsy voafehy mora foana io fa. Hoe ahoana? Avotana izay antsika dia hatreo ihany. Dia hanaiky ho resin'i Satana mora foana isika? Tsy resy akory izany fa maka bahana ry Noely a! Fantarina ny momba ny olona na zavatra iray mba hifehezana azy. Toako ity izany lova navelan'ny mpanjanaka teto? Hum. An! I Anjara? Misy feon'olona mitoloko ange izany e! Henoy ange e! Eny tokoa! Ato! Ato amin'ity varavarana ity izany. Ao amahako azy rehefa matahotra ianao e! Andriamanitro! Oay! Loza fa sarotra ity! I Anjara! I Anjara! Amen. Andao amin'izay ary e. Noely a! Moramora fa efa manomboka izy izany. Henonao izany e? Eny tokoa. Ary mahagaga fa hira mahazatra no ataony a. Lojika be izany ka. Afangaron'ireo mantsy ny Noely naterahan'ny Mpamonjy sy ny fetin'ny masoandro. Ny finoany anefa hafa mihitsy. Lalina tokoa ity fifangaroam-pinoana sy paikady avo lenta ity ry Anjara a! Tena hoe lamina vaovao maneran-tany tokoa io. Tazako eto ny hazavana midorehitra ry anjara. Io le hevitra tsy nidirantsika fa nahasarotra anao. Jereo nge e! Jereo fa tsy eo intsony Neny. Eny tokoa. Ary mety hataony sorona izany ry Noely e! Eny tokoa, ndao hatonina. Aleo tapahana amin'izay ny fil. Aiza moa izy teo? Ty eto. Zay! Ha! Fa ahoana? Fa iza nanapaka ny hazavana teo e? Iza hoa? Iza nanapaka ny hazavana teo? Zay! Andao amin'izay io roso. Zay fa maizina. Ao! Ao! Ao fa any ianao Ravelo dia ndao tsika hitsoaka. Misaotra. Ndao aty. Oaka aloha! Oaka aloha alaiko ilay vatosoa sy. Andao ramatoa ty a! Andao fa misy antony izao hazavana tapaka izao. Hisy loza hitranga eto. Oay! Olona! Matotoa! Noely! Vonjeo! Eny tokoa! Matotoa! Neny! Neny ho aiza ianao e? Neny! Tandremo! Raha tsy voatosiko ilay varavarana dia nenjeran'iny vato be teo iny izy marina. Ndao hiala eto ry Anjara a! Ndao f'efa lasa iny ry zareo, sao isika indray no. Tsia ry Noely a! Dada! Dada mbola io. Aiza? Tsia a! Bibilava be nge io fa tsy olona e! Io voadidina bibilava io izy e! Ao ianao hamonjeko ny raiko. I Anjara, ny zanako! Tonga ihany ianao. Io, io izy re tompoko fa tonga e! Io! I Anjara a! Tandremo fa ianao no tadiavin'io biby io! Tandremo! I Anjara a! Haingana Ravero fa efa veloko ty a! Haingana! Ravero! Ajanony! Ajanony hoa! Ao ianao! Ajanony! Mialà rangaha ty a! Heverinao fa tsy mahay mitondra an'ity angaha? Mialà hoa! Ka ka fiara tsisy dia tsisy. Tsisy tompony ahoana fa atsika ity izao e! Atsika! Ravero! Loza! Loza fa tsy mitazona intsony! Maty! Maty tsika Ramasy a! Maty! Vonjeo! Avotra ihany. I Anjara! I Anjara! Dada! Dada a! Kay marina, mahatsiravina ny fihinanan'le biby andramena, ny lohany sisa, lohany iny pitika iny. I Anjara a! Ho aiza indray ianao e? Andao hivoaka ato fa tsika indray no. Tsiro Noely a! Maty ny raiko! Tsy hamelako raha tsy maty io biby tsy vanona io! Aleo bataina fa ahitan-doza ato ty. Ndao hoa! Ndao! Dada hoa! I Anjara, tandremo fa manatona ilay biby! Tandremo! Tandremo! Tokoa! I Anjara! Ahoana ny atao? Hitsambikina eto sa? Tsisy hevitra intsony fa tsy maintsy izay e! Eto dia any anaty rano any vao mijanona. Miakara eto aloha dia tsy hitany. Izay! Aleo tokoa eto. Noely a! Mamelà ny heloko fa noho ny di-dohako no mahafaty antsika ohatr'izao. Tsy misy an'izany ka! Ary matokia fa teraka ho antsika ny Mpamonjy. Noely famonjena ho ahy sy ho anao anio fa minoa. Mino aho, matoky aho. Jesoa ô, Aminao no apetrako ny fanahiko. Noely ô, misaotra. Ndrô. Nofihininy aho marina sady fikiriny mafy. Ah! I Anjara, eto amin'ny tendron'ny fahafatesana ity vao vaky fitia amiko ianao. Indrisy. Noely ah! Misaotra. Hay tokoa ao ambadiky ny Noely dia misy fahafatesana mamy. Eny akia, ianao no isaorako. Ao ambadiky ny Noely tokoa dia misy foro entin'ny anjely eo ankavanan'ny Ray. Anjara. Noely. Ay, marary asa ny vatako izany. Anjara, anjara. Noely. Toa mbola. Eny tokoa, mbola velona isika. Arahabaina sady tratry ny Noely ny havako. Elah koa arahabaina. Hay ka ao ambadiky ny Noely lesy misy fiainana kony e! Eny, fiainana ho an'izay mahatoky Azy Andriamanitra ary fiainana ho an'izay mahatoky ny fitantanany. Noely hafa kely. Noely tsy eo anilan'i Dada. Indrisy mantsy. I Dada sy ny hareny. I Dada sy ny fitiavan-tenany. Aoka akia izay a! Kony a! Efa eto aho. Misaotra rahavako. An! Fa olona aiza izany ry Anjara? Eny hoa! Fa. Fa. Tena ry nivadika any an-kady ry ry Anjara ny fiaran'ny dadanareo a! Andao hamonjy eny. Andriakiako io, eny tokoa. Neny! Noely a! Avia, avia fa tia ny reninao! Tray marina, maratra be. Neny! Maty Neny ry Anjara a! Maty Neny e! Ao aloha elah e! Neny! Io ary izy fa mbola miratra ko. Aiza? Io e! Neny! Neny! Velona ianao? Noely, ny zanako, mifona anaka, mifona fa. Ao fa tsy manameloka anao aho, ndao ianao tsaboina aloha, ao. Tsia anaka, mandehana vonjeo mivavaka amin'izao Noely izao fa avelao aho, avelao ato ambadiky ny Noely. Neny e! Ndao tsika hiaraka hankalaza azy. Ndao zany neny malalako zany moa e! Tsia, tsia, veloma dia mifona aho. Andriamanitra ô! Nitambotsitra izy marina! Neny a! Ndry. Neny. Nofihininy reniny. Neny. Tapitra Neny. Noely. Mahavaky fo loatra ity ataony. Ah, tsy vitako ka. Aleo aho hanatona. Aoka lesy izay ry Noely a. Aoka fa tsy namantsika intsony izy. Ao mireny izany havako izany. Maty ny ray aman-drenintsika Ranjara. Maty tamin'ny fahotany. Indrisy. Ny asany manaraka azy fa tsika velona no anatry ny sisa letsy a. Marina izany. Mba ho velona tra-pamonjena fa tsy velona tra-panenenana. Ndao lesy tsika hiala eto a. Efa reo ny vatan-dehilahy hibata azy sady efa eny koa ny fatin-dRamasy fa efa afaka tao anaty fiara tao. Aa! Ramasy? Fa tao koa nga izy? Eny. Izany tonga dia maty tao fa Ramatoa Ravelo tafavoaka. Tafavoaka saingy nandritra iny sasakalin'ny Noely iny izany dia niaritra ny fangirifiriana teo foana. Mafy ange izany ry Anjara e! Aoka moa lesy izay a! Kony a! Minoa fa ao ambadik'izao Noely izao a! Dia fiadanana no iainantsika ao amin'Andriamanitra. Eny tokoa. Tsapako ankehitriny fa ireo diso fandray ny Noely ho fangoronan-karena sy nanafenany ny toetra ratsiny dia izao daholo ny niafarany. Niafina ao ambadiky ny Noely mantsy izy ireo. Marina izany. Ary mbola maro ireo Ramena sy Ramasy ary Ravero any amin'ny fiarahamonina any, ireo manao tsinontsinona ny hafa. Ireo mankalaza ny Noely amin'ny hevitra hita maso ihany fa tsy ilay tena Noely tena fahaterahan'i Jesoa Mpamonjy, ilay fahateraham-baovao. Tsapako ankehitriny fa zaza akia Pasitera, raha tsy nisy an'izao dia tao ambadiky ny Noely hatrany no nankalaza hatramin'izay. Manomboka androany kosa, ity aho Tompo ô, hiverina amin'ny lava-bato nakanao ahy, ity aho hanitsy ny diako. Anay roa kely izany Tompo ô. Ndry a! Noely. Anjara. Natolotry ny Aceem Radio anareo teo. Ambadiky ny Noely. Tantara indray miseho, nosoratan'i Ny Rovako Randriamanalina. Novelomin'i Saoly Rakotonanahary sy Nanja. Niaraka tamin'i Christophe Rabearimanana, Ralala, Zomaminirina. Nandray feo sy nandrindra ara-teknika. Mamy Arivony. Nanatontosa. Nanja Razafindrakoto.